Hafakely, miavaka ary tena faran'izay nahafinaritra anahy loatra ity vidéo asehoko anareo ity, satria dia mariazy miara-mizotra indray ny fanentanana lanonana izay nataoko tamin'ity vidéo izay asehoko anareo ity. Ety am-piandohana aloha dia mankasitraka anareo fiangonana nakana fa tena nahazo fahafinaretana ary tena hoe inkajy amboninahitra ny lanonana. Andeha ho zaraiko aminareo ny zavatra nitranga rehetrarehetra tao anatin'ity vidéo ity. Mariazy miara-mizotra, sacrament ny mariazy dia natao ohatran'ireny mariazy mahazatra ireny ihany. Ohatra amin'izany zao, vao niditra izahay, vao niditra izany ny mpanambady, dia tonga dia miara-miditra daholo ao anatin'le efitrano, dia miodikodina kely eo, dia mikopakopa-tanana, dia mitehaka ny invité rehetrarehetra. Anisan'ny nahafinaritra ihany koa, rehefa raikitra ny ouverture, hira anankiray, dia nampitsanganina izy misivy mivady avy reto, dia raikitra ny slow mahafinaritra be, nandihy teo amin'ny piste de danse. Dia hoe fanehoana fitiavana, fifaliana, fahasambarana daholo moa ny anton'izany rehetrarehetra zany. Dia ity gâteau ty indray, ty zany no mamy ifampizarahana ho an'ny invité rehetrarehetra sy ho an'izy misivy mivady avy. Mariako kely fotsiny, mba aokotsika mba tsy handray atendrina hoe mofomamy ray ve dia maninona raha samy manana ny ray avy? Io aloha misy dia io aloha ny eo, dia rahana mitsikitsiky izay zavatra miseho, dia mamy ifampizarana. Dia niara-nandidy ny mofomamy, dia mifampizara mamy, fifaliana, fahasambarana, zay zany ny tena hoe heviny. Ry zareo sivy mivady avy reto dia samy nanasa ny invité any tsirairay avy, dia nakambana ohatran'ny hoe fianakaviana ray zany. Rehefa tonga ny fety, raikitra amin'izay ary nafindrafindrao, dia andao nge somary arahantsika kely ny ambiance ao anatin'izay e, mandihy tsara mihitsy. Ary avy eo moa zany dia raikitra amin'izay le dihy mirindra, le dihy miaraka amin'ny daholo be reny. Dikan'izy ireny dia zao: ny dihy mirindra dia sady mampirindra ny fety, mampirindra ny mpianakavy, mampirindra ny tokantrano sy ny fanambadian'izy misivy mivady avy any misy anavy tsirairay avy any. Nataonay tena nirefitra tsara mihitsy ny animation, tena mipoka tsara mihitsy, ary hitantsika araka izao fa tena faly ny olona. Tonga mba harahantsika kely ny ambiance ao anatin'izany. Misy lafatra manokana dia manao karazana fanentanana lanonana rehetrarehetra, ary maro moa ny efa hita, ary mankasitraka indrindra anareo tompoko tsy mahafoy. Tahian'Andriamanitra sy omeny asa foana ianao rehefa mazava fo sy tsara ary miavaka ny asa omenao mpankafy anao. Miavaka kely marina izy ity satria dia mariazy miara-mizotra no natao teto. Dia mirary soa sesehena an'izy sivy mivady avy. Partageo ty vidéo ty, dia misaotra nareo nanaraka izany tompoko.